Aleloia Shalom daholo tompoko a Amini anaran'i Jesosy Tompo. Ry havana, manao zao video zao zahako a maika, urgent. Zany hoe tokony nataoko alina ity video ity a fa tsy nisy fotoana zany zahako alina nafahako nanao izany. Ry havana, omaly a dia niteny ny Fanahy Masina. Ny teny Fanahy Masina dia tena hoe mampitandrina antsika zany ny Fanahy Masina. Tao anatin'ny fadikana ako a, dia nony efa hifarana zany fadikana nataoko a, dia nivavaka ako. Dia tao anatin'ny fivavahana ako a, raha nangataka teny tamin'ny Tompo, dia niteny ny Fanahy Masina, niteny ny Fanahy Masina ary nanome teny ho antsika Izy izany. Ny tenin'ny Fanahy Masina dia fampitandremana ho antsika Malagasy rehetra, ho antsika Malagasy rehetra. Raha handray moa ianao dia isaorana ny Tompo, raha tsy handray ianao aho dia isaorana foana an'i Tompo Jesosy. Fa izahako dia mampita ny hafatra, hafatra izay tokony hitandremantsika ny amin'ny zavatra ho avy. Hoy ny Fanahy Masina omaly, ohatraohatran'izao ny nambarany, hoe, Hia ho loza ny zavatra misy. Hia ho loza ny zavatra misy. Ry havana, izany hoe mbola miharatsy hatrany izany ny zavatra misy. Ny Tenin'Andriamanitra izay nomeny ahy dia ao amin'ny bokin'i Ezekiela. Ezekiela toko faha 7. Miangavy anao aho koa hamaky ny manontolo. Ahalalanao tsara mihitsy aho fa tena hafatra nomen'ny Fanahy Masina ary fampitandremana mafy no omeny antsika. Ry havana tsisy tsony ny andro tsara anie amin'izao vaninandro iainantsika izao. Fa tena hihay ratsy hatrany hatrany izao tany iainantsika izao. Hoy ny Tenin'Andriamanitra eto a, tsy ho vakiko manontolo fa eo amin'ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahafito a no vakiko a, dia misy verset iray na roa fotsiny ho vakiko a, hanamafisany Fanahy Masina ny teny izay nomeny. Hoy ny Tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, ok ianao hihaino tsara. Ezekiela toko fahafito, andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia hoe, Ambaran'ny Tompo ny fiafaran'i Israely. Andininy voalohany. Tonga tamiko ny tenin'ny Tompo hoe, Ary anao, ry zanak'olona, izao no lazain'ny Tompo Andriamanitra amin'ny tanin'i Israely, Injao ny farany, Eny, efa mby akaiky ny farany ho amin'ny vazantany efatra. Ankehitriny dia efa mby akaikinao ny farany. Ary halefako aminao ny fahatezerako, dia hotsaraiko araka ny lalanao ianao, ka hatambesatro aminao ny fahavetavetanao rehetra. Tsy hiantra anao ny masoko, sady tsy hamindra fo Aho, fa hatambesatro aminao ny lalanao, ary ny fahavetavetanao dia ho eo aminao, dia ho fantatrareo fa Izaho no Tompo. Izao no lazain'ny Tompo Andriamanitra, Injao avy ny loza, dia loza izay tsy misy toa azy. Njao ny farany, eny, efa akaiky ny farany. Mifoha hamely anao izany. Indro efa mby akaiky iny, efa akaiky ny anjaranao, ry mponina amin' ny tany. Efa akaiky ny fotoana, efa antomotra ny andro, akoran'ady fa tsy fihobiana eny an-tendrombohitra. Tohizako andininy fahavalo. Vetivety foana dia ampidiniko aminao ny fahatezerako, ary hotanterahiko aminao ny fahavinirako, ka hotsaraiko araka ny lalanao ianao, ary hatambesatro aminao ny fahavetavetanao. Amen. Ry havana, Zava-doza ny ho avy. Ny fanahiko dia torotoro hatramin'ny maraina teo satria tsy maintsy manambara ny teny aho. Malahelo ny Tompo ny amin'ny fahavetavetan'ny zanak'olombelona. Jerevo ny zavatra miseho ao an-tanindrazantsika. Jerevo ny zavatra miseho eran-tany. Inona moa no zavatra ho hisy tompoko? Ary ny efa misy amin'izao? Inona no zavatra mbola hitombo? Inona no zavatra mbola hanjo ao Madagasikara? Satria ny Fanahy Masina niteny tamiko mihitsy hoe, Ambarao amin'ny zanaky ny firenenao. Ambarao amin'ny zanaky ny firenenao. Miala tsiny tompoko. Ambarao amin'ny zanaky ny firenenao. Ry havana, mila aho manambara ny fahamarinana. Anjaranao na handray ianao na tsia, anao sy ny Tompo sisa. Misy verset eto an, manambara ny zavatra efa misy ary zavatra mbola hitombo izany. Andininy faha 15, hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny sabatra no eny ivelany, ary ny areti-mandringana sy ny mosary no ao an-trano. Izay any an-tsaha dia ho fatin-tsabatra, ary izay any an-tanàna kosa dia ho levon'ny mosary sy ny areti-mandringana. Amen. Ry havana, loza ny zavatra efa misy ary mbola hitombo izany. Ny sabatra voambara eto dia ireo olona matimaty foana, matimaty foana hoe tsy fantatrao ny antony. Ary ny voambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto, eo koa ny areti-mandringana. Areti-mandringana. Jerevo ny tanindrazantsika, hitombo io, hitombo ny sabatra, hitombo ny areti-mandringana, ary ho avy ny mosary. Ho avy ny mosary izay tsy ho zakan'ny zanak'olombelona izany. Ho eran-tany io. Madagasikara dia ho avy koa ny mosary ao amintsika. Ry havana, torotoro ny fanahiko. Miantso anao Jesosy. Mialà amin'ny fahavetavetana. Mialà amin'ny tsy finoana. Mialà amin'ny tsy fivavahana. Nefa raha mivavaka ianao, dia mivavaha marina tokoa. Mivavaha marina tokoa. Aza mihatsara velatsihy eo anatrehan'Andriamanitra. Aza mihatsara velatsihy eo anatrehan'ny Ray fa efa mitsara zanak'olombelona Izy izao. Efa mitsara zanak'olombelona Izy izao. Efa mitsara zanak'olombelona Izy izao. Efa tonga teto ny teny tamin'ny voalohan'ny taona mbola averiko ihany fa fitsarana, fitsarana, fitsarana ny amin'ity taona ity. Efa miseho izany, efa mibaribary izany, tsy miafina izany. Jerevo zavatra miseho etsy sy eroa. Miezaha ianao manatona an'i Jesosy. Ario ny faharatsiana rehetra. Efa mby akaiky ny farany izao rehetra izao. Efa mby akaiky tompoko ny farany izao rehetra izao. Miantso anao Jesosy, tsy hanao vazivazy ny amin'ny fanahinao. Mazava tsara ny tenin'ny Fanahy Masina izay tonga omaly ho an'ny Malagasy rehetra n'aiza n'aiza no misy anao. N'aiza n'aiza no misy anao. Hia ho loza ny zava-misy. Hia ho loza ny zava-misy ry havana. Mifohaza, miomàna, miomàna tompoko fa tsy misy intsony ny fotoana. Araka ny tenin'Andriamanitra teo hoe, Injao, avy ny loza dia loza izay tsy misy toa azy. Loza izay tsy misy toa azy. Tia antsika ny Tompo. Tia antsika ny Ray. Tia antsika ny Fanahy Masina matoa Izy mbola mananatra ihany. Izay manan-tsofina aoka hihaino izay lazain'ny Fanahy amin'ny Fiangonana fa ho avy Jesosy. Tsy fiadanana fa sabatra no entin'ny Tompo amin'ity tany ity. Vita ny famonjena izay nataony fa fitsarana no ho avy amin'ny tany araka ny tenin'Andriamanitra. Mahereza tompoko fa tia anao Jesosy. Aleloia. Amen. Shalom daholo.